tonga soa ato amin'ny saina pilokely ianao raiso ary zarazarao mba ho hain'ny malagasy namatiako sotra to. Naresaka nomaly nanadary ny politika ty zalahy tandrenesa baka jidy heno sy hita fa to miady Andriamatoa Polo administrateur sy Andriamatoa Razana Piera solombavam-bahoaka fanasa vangy ao mizotra sosialy sy ny haino aman-drery ao. Izy mirahalahy reto moa dia hitoerany vava tokoa. I Polo dia efa niasa tamin'ny faritra maro teto Madagasikara amin'ny maha administrateur civil azy sy amin'ny maha mpiasam-pandrakana azy. I Antananarivo moa dia toerana iainany ankehitriny ka hainy tsara koa. Eny hatrany amin'ireo faritra iva eny ambany tanàna ara dia tena hainy tokoa. Izy dia manana fiaviana bara ary misy ila avy eto Antananarivo ihany koa. Nandrato fianarana ambony tany La Frantsa moa ny tenany ka rehefa niverina teto an-tanindrazana izy dia voaray ho mpiasam-pandrakana ambony ka hatramin'izao. Nilatsaka ho solombavam-bahoaka teto Antananarivo moa izy farany teo tamin'ireny fifidianana solombavam-bahoaka ireny saingy tsy lany. Anisan'ireo client tiany televiziona rehetra eto Madagasikara izy ka matetika saina eny amin'ny plateau rehefa misy zavatra mahafampana eto Madagasikara. Ny fahaizany miresaka sy ny fahaizany mandresy lahatra. Etsy ankilany kosa Inga Razana Piera solombavam-bahoaka avy any amin'iny faritra Atsinanana iny, faritra Ambatondrazaka iny, ary anisan'ireo garda rapproché Inga Marc Ravalomanana ny lehilahy, izany hoe mpitolona mafana fo avy ao amin'ny atoko timma izy. Ary eo akaikin'ity filoha teo aloha ity foana rehefa misy famirim-bahoaka ataon'ny atoko timma. Ankoatr'izay dia mpanentana ao amin'ny radio azeda televizion koa ny lehilahy ary izy no mpanentana laharana voalohany ao ka isan'andro dia ao no hahenona ny fandokafan'izay olona tiany sy toanany. Ao ihany koa no hahenona azy manakina ireo mankahala sy tsy mitovy hevitra aminy. Anisan'ireo lasibatra tamin'izany hoy Andriamatoa Rajoelina sy ny volomboasary no nitondra dia ilay mpandrarà antsoina hoe Kovali Daya, izay mpandrarà nalaza be tato ho ato no ny resaka kolikoly sy ilay resaka telefona nataony tamin'ny Ramatoa Raisa. Lasibatra hoy aho fa dia notsikeirainy tao amin'ny onjam-peo io niaraka tamin'ny Ramatoa Lobo fantatra amin'ny anarana hoe Maître Yantra izay londoa misorona ao amin'ny atoko timma ihany koa fa homme d'affaires mafia Andriamatoa Kovali Daya. Voalazan'izy ireo tamin'izany fa manondrana volamena any Dubai isan-kerinandro amin'ny kilao maromaro ity mpandrarà ity tamin'izany. Ny alalan'ny fiaramanidina manokana na jet privé no nitaterany ity mpandrarà ity izany makany Dubai araky ny nambarany Razana Piera sy Ramatoa Lobo ihany. Ary ao anie ny fanazavany azy. Raisa dia mahafantatra dossier maro amin'ny resaka karana. Manana témoin zany io ary manana élément maromaro mikasika an'ireto karana reto. Inona ny fond problème? Zavatra efatra eo Maître Yantra zafy manatsoa ny fond problème. Voalohany toeram-boninahitra, faharoa volamena, fahatelo kraby, fahaefatra zany dia io tambajotra ao anatiny mifanenjika anatiny io zareo. Ty indray dénonciation nataony Razaivola Raisaty ty zany anazy mbola nakany amin'ny Bianco ihany ty io zany dia miverina foana ny anarany Kovali Daya io zany tena rôle mihitsy ty fanondrana volamena ty dia resaka fanondranana vola vahiny io zany le trafikana devise io zany nalefany izy ty Ramatoa Razaivola Raisa nakany amin'ny Bianco ty zany hoe fanondranana tsokosoko volamena sy ny vola vahiny ary famotsina vola ihany koa zany ao anatin'izay. Io le resaka vola maloto moa zany. Henonareo tsara ny resaka nataony miampy ireo lazainy fa pirofo manamarina ny zavatra ambarany. Taloha nefa izany satria dia samy ao an-dapa ry zareo ankehitriny
miara-mihinana mofo mamy sy mizarazara izany ao an-dapa ao. I Ramatolobo moa dia nahazo toerana minisitra mihitsy ankehitriny ka tsy ahitana fanakanana izany kofalidaya izany intsony. Adino ireny tsikera sy vavabe ireny. Mbola nitoy indray anefa ny fomba fanaony Ngara Zanapiera tao amin'ny onjam-peo io faraparanteo. Marimarina kokoa dia tamin'ny voalohandohan'ny volana Mey ity ka Andriamatoa dia ziany APMF vaovao indray no lasibatrany amin'izany. Jiza akory izy io fa Andriamatoa Zaki George Rainimbahy, tale jeneraly vao notendren'ity fitondrana fanavondrozana ity. Nambaran'Andriamatoa Razanapiera ary fa diplôma sandoka no ampiasain'ity tale vaovao ity ary tafiditra amin'ny afiramaloto toy ny trafika d'organe koa ity tale vaovao ity. Niakapeo noho izany ingay administratera polo satria dia olona avy any amin'ny fokobara ity tale vaovao ity. Noho ny mahabara ny fiaviny dia tohina noho ny fanendrikendrehana sy ny fanalambaraka ny olona avy any amin'izao izy ka nandrahoana n'Andriamatoa Razanapiera koa fa hamoaka video aratsy toerana ity solombavam-bahoaka avy any Ambatondrazaka ity izy raha ilaina izany ary raha mbola mitohy ny fianakavianany ataony amin'ity olona avy any amin'ny tanindrazana ity dia ny DG vaovao an'ny APMF izany. Dia miteny koa ny mpanara-baovao politika ary miantefa amin'ny Andriamatoa Razanapiera sy Ramatoa minisitry ny fitsarana fa ny Rousseau Herinaivo izany. Nahoana hoy izy ireo raha enjehanareo amin'izay kofalidaya satria efa manana fahefana nareo ary efa tafiditra tsara sy mitondra ao an-dapa ao. Ary nareo ireo Fondramatoa Herinaivo mbola nonina tany Fransa no nitsikera isan'andro an'Andriamatoa kofalidaya. Fitsikerana tsy akiato izany foninareo tsy tao an-dapa tao. Toy izany koa Andriamatoa Razanapiera tao amin'ny radio AZ io ihany ary nitondra porofo mihitsy moa nareo tamin'izany namelohana an'Andriamatoa kofalidaya. Ho ankehitriny porofoy aminay aza zao fa tsy miray petsapetra aminy ianareo. Izay malagasy anie tsy manadino sady voarakitra daholo ny feo sy ny rakitsara nataonareo amin'izany. Hoy ny ohabolana malagasy hoe ny mana ratsy ny tsara manao volo ala, ny mana tsara ny ratsy kosa dia olom-bosisika. Zay ty tsengo avako manaraka koa. Resaka DG APMF izay niteneniny hoe si possible bara ho ilay vepanina, si possible ny bara hanana diplôma avy any andafy. Izay koa zany si possible zany zahay bara ty hanana diplôma doctorat na diplôma administrateur civil fa maninona mifanafana ambany sala am'izany. Sy henoanareo le resaka ny le vepanina miteny hoe bara DG ny APMF de hanana diplôma avy any andafy. Tsy mety zany. Mialatsiny raha somary asitsika kely zao arivariva zao satria mampalahelo ary tegna mampalahelo ny fanompanana nataon'ny fidelanay zay mikrevy tary vodiala niany opainao zay ambaninao zay fa manino zay taonao an'izany en tant que député anay atinao de regny hoe ny zavatra mba valikafatra amenao anay député izahay vahoaka ane nampimetraka ny placenao hoaninao io na ino anao raha rasaka député tagny amin'ny taniny vinao tagny raha fa tagny nalany aminao fa tsy aty aminay atinao magnano raha magnano amin'io tegna fanambanina anay fanopana anay zavatra lazainao manino anao raha mba nagnano analyse kely fotsiny loha hoe firy tamin'ireny olona ny grève tagny regny ataoko anao fa député avy ety zay anao tokony fantatrao daholo regny olona mbaty mainty miparafara vola parti agny aminareo agny tokony fantatrao hoe izy ampanao GCV sy tsy mpanao GCV aty fa tsy miteniteny fa tany sy manompa olona ohatra andregny anao mba fantatrao hoe firy tamin'ireny olona regny lazainao fa manao GCV tady dio ty teniko ty député fa tsy ilany député anao raha tsy atao Ambatondrazaka fa alao
alan'andrina député zay alam-bahoaka tegna teneniko anao zany alao alan'andrina to zay alam-bahoaka